Fifanarahana maizina. Tantara nosoratan'i Aloka Tevison. Akatso e, akatso e! Aty madama a! Mbola misy toerana io e! Tonga dia midira any aloha any e! Fenoy hatrany aloha anie azafady e! Ie! Ao ve? Ao Rabainina a! Jatsan'ny polisy eto ihany lesy tsika, tsy arian'ny bisy nge eto e! Andraso kely aloha vetivety fa mbola misy madama mandeha iny e! Aty madama a! Amby, amby aty haingana e! Mbola malalaka tsara eo e! Manja kosa izy izany a! Raha mba za no mahazo azy e! Takariko ny lanitra. Ô letia e! Ao ve e? Alefaso amin'izay e! Ahoana ary ny ataoko fa toa midobodoboka be izany foko izany a! Toa mbola tsy sendra an'izao zavatra izao mihitsy ny foko hatramin'izay niainako. Hum. Aleo rangahy hakana numéro izy rehefa hiala. Hum. Misy miala eo aloha io eo e. Zay fa hiala sahady le tovovavy marina. Midobodoboka be izany foko izany. Misy miala hoa? Mila miomana tsara elah fa hiresaka aminy. Fa ianao ve marenina e? Efa hoe misy miala. Ah, azafady kia. Misy miala eo Rabainina azafady ah. Malakilaky kely ary ilay miala e. Ty ny firehako. Azafady ange ry tovovavy e. Fa ahoana? Tsy efa nomeko anao iny saran-dalana, ko inona indray? Sa tsy ampy ve iny? Aa, tsy izany mihitsy ka. Fa mba afaka mahazo ny laharan'ny findainao ve azafady? Tiako mantsy raha mba lasa namako ianao. Ataonao inona koa ny numéro-ako e? Sady ohatrinao izao ve ny asanao? Jereo ny paozinao nge e! Izao no hinamana amiko? Ny tena marina re dia mba te hifandray aminao aho. Oh letia e! Fa lasa aiza indray ialahy teo fa taraiky be e! Manenjika olona anie lty tsika e! Tsy manam-potoana amin'izany aho ry tovolahy a! Fianarako ary efa manahirana ny lohako. Sady mandany amin'izay koa sao tsy mahafehy ny versement eo e! Azafady ary e! Tsy maninona fa veloma. Tendry ny anarako raha ilainao. Ss, veloma ianao e! Sady miezaha mafy amin'ny fiainana dia mba manaova aloha asa tsaratsara fa tsy receveur mihitsy aloha e! Raha izany tsy mety amiko mihitsy aloha. Eny ary e! Voaray izay teninao izay. Fa inona ary no mahavariana an'ilay bandy iny any? Ô letia e! Inona foana no mahataraika an'lah ao e? Ny voyageur ato efa mimenomenona mihitsy. Ah, efa aty aho ka, efa ito aho. Andeha nga madama. Ao midira fa mbola malalaka be anie ny toeranao e. Aty ramose a, aty, malalaka be ao. Vavan'izay olona re izany e. Tena feno ny sofiko. Adala loatra angamba izaho ity ka. Sipa toy ireny no andeha hampidoboka ny foko. Hum. Aleo dia mampionon-tena fa tsy sahaza ny lahy iny e. Mba haingana moa le ty fa alina tsika. Fa inona foana no mampidorororo an'lah any aoriana any e? Tsy hain'lah moa fa toerana masiaka mpanendaka be nge ty toerana ity e. Nareo koa zany de maika be. Andro vao amin'ny 7 anie zao e. Ary mba iza koa zao iny sipa kely niresaka tamin'lah teo iny? Toa tsara resaka be ery lisany ko. Eisy! Sipa mba nangatahako nim iny e. Miavona be kialako. Aza misavotsaranga lesy ry zanako a. Sipa ohatrin'iny ve lesy no hisaringota? Sss! Tsy misavotsaranga izany izany fitiavana izany Rabainina a! Rehefa tia dia tia. Ary aoka aloha an zany Rabainina Rabainina an'lah zany e. Efa tsy ao anaty bus intsony anie lty tsika e. Tiako ialahy raha mampiasa fiteny mendrika eo imason'ireny zandrin'lah ireny. Dia ampinono koa ny fo fa tsy natokana ho an'lah ireny sipa ireny e. Aza mba manambany moral moa rangaha. Tsy maintsy azoko iny na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Dia hitanareo tsara fa ho lasa mpivady izay ao aoriana kely ao. Mirediredy. Aza manofy atoandro lesy ry Tendry e. Manofy atoandro? Hum, hita eny foana moa izany e. Dia tandremo ary sao manaonao foana any fa tsisy idirako ny amin'izany a. Miantsoantso mpandeha aloha izao ny asan'lah dia za mpamily. Fa ny ankoatr'izay an, hum, tsisy idirako raha misy zavatra hafa ambadika an. Fa tadiavinao hanao inona moa izany za ty ka, an? Sa tadiavinao hangalatra taolam-paty? Tsy niteny an'izany lesy za teo fa mba misarika ny sain'lah fotsiny aho sao manaonao foana any noho iny zanak'anjely kely iny. Ssss, aza manahy ianao fa tsy hanao an'izany raha mibandy e! Ataoko tsapany fotsiny fa tena tia azy aho. Hum, eny indray ary ko! Sady tonga koa tsika ity e. Dada sy Tendry angamba izay tonga izay. Andraso aloha sokafako ny trano. Manahoana ny zanako? Aiza reninareo? Manahoana dada? Efa matory ary iziko. Hum, matory sahady ve? Amin'ity andro vao amin'ny 8 alina? Ka mbola tsy dia salama anie izy ry dada e. Fa ireo misaron'ireo mbola latabatra ireo aloha ny sakafonareo e. Hum, tonga dia mihinana lesy ry Tendry a. Za aloha andeha hijery an-dreninareo. Inona hono izany laoka nataon'i Bavy ato izany e? Tsaramaso mifangaro taovan-kena ny eo. Iza no nahandro azy? Za fa iza indray ary no dia tavy lafa hahandro an'izany eo e? Neny koa mbola tsy afaka mahandro rahateo. Ndraso hoe mba handramako. Kay, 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 kay. Zany sira nataon-dry ao e. Fa ahoana? Mangidy sira be ny endriko. Elah koa dia mila vaniny foana, zavatra laoka tsara be io. Sira kely iny ary no nataoko taoko. Sira kely ve nataon-dry dia inona zany izany mangidy sira be zany? Mety mbola nampiany rojo sira angamba ny raha izany. Fa nga moa ndry tsy nihinana tamin'ity no tsy mahalala an'izany hoe misy sira be anie izany laoka izany e? Nihinana tsara mihitsy aho ka. Za aloha tsy hihinana an'io fa soa ihany fa efa nividy an'ity kitoza kely ity tany an-tsena aho. Ary elah fetsifetsy an! Mody tsy tian'lah ilay izy dia mody mamoaka an'iny laoka masaka amin'ny vidian'lah iny eo elah. Ary eo mba meo kely fa tsy. Ndry aza efa tsy mihinana intsony ko. Ka mba meo kely re za a! Ty ary dia ndana mba hakao ranon'ampango aloha za a. Misaotra. Vetivety an! Eh! Amin'ny fomba ahoana ary ny ahitako an'iny sipa kely teo iny e? Hum! Tena ho karohako rangahy iny a! Na dia andehanako any amin'i Dada Rabe aza dia tsy maintsy azoko iny. Nefa raha sanatria vocal amin'izany moa izany za dia ahoana? Mpamosavy lahy. Aoka ihany a! Fa aleo rangahy zavatra hafa no jerena. Ty ary ny ranolahy e! Oadray! Shh! Voadonan'lah koa ilay izy dia very indray. Eh, ndry koa tena tsy. Maninona izao no natao teo? Fa tokony ho ataoko aiza indray izany e? Elah mihitsy no lasa saina be dia taitra raha vao tonga aho. Midanaka ho hafa izany ko. Ka efa tsisy intsony ary aoko. Inona izao no tsisy intsony? Sy dada koa ranon'ampango re izany a. Ha! Noheveriko fa dia ny anjara variko aza ka. Izaho io izao tena ramaka be mihitsy a. Ka io ary ny varinao dia mazotoa e. Hum! Za aloha andeha hiala fa tsy mazotoa nareo e. Aleoko maka nofy an'iny zazavavy any am-pandriana. Fa zazavavy iza koa izao izany? Dia ajanony nofinofy fotsiny ihany ary e. Nofy tanteraka be mihitsy izany fa aiza ary nareo izany? F'inona ry dada izany resakareo izany a? Tsisy idiran'ny zaza tsy ampy taona izany e! Nareo reto koa tena tsy. Afaka mandeha matory akia njy Rova raha te hatory a! Aleo fa ampirimiko ireto lovia ireto rehefa avy misakafo aho e! Tafandria mandry ary dada e! Mpanankarena ihany ialahy ity indrindra. Ananako daholo izay rehetra ao. Trano be, ny fiara isan-karazany. Tsisy zavatra mampahory intsony eto ambonin'ity tany ity afa-tsy ny vady ihany angaha. Iza tokoa moa izany manjary vadiko ity e? Humm, aoka fa tsaroako le sipa kely manja nafila fony izay sy dada mbola niasa tamin'ny bus. Humm, aleo gaga aloha izy e. Aleo mamoaka cadre mainty dia mivoaka mikaroka azy. Dia aiza amin'ity renivohitra malalaka be ity moa izany no ahitako azy iny e? Sa aleo andalovany akaikin'ny toerana nametrahana azy iny? Hum, tsy inona fa mipetraka tsy lavitra eny izy iny. Ohatray. Ary ny masoko ve no mandroso sa? Ah! Toy izy aza dia mampikiviky be tao tiako. Ie! Tena le sipa kely ity. Aleo arahana avy ato afara. Ampamonjena sisa ny fiara ity. Eh! Aleo dirino ity solomaso mainty ity amin'izay hitadiavana fa tena hoe samy manodana izany. Tonga ihany ity fotoana. Lasa ianao zazavavy ah! Manja kely ah! Zany karazana tadiavinao izany ramose? Eh, reo mihitsy ka. Ndao midira fa vizana be an'ity lalana amin'ny masoandro midanika be ity ah! Aoka amin'izao fa manahirana ka! Sady sao be dia ho vadinao eo. Humm, midira fa tsy mbola manambady izany ah! Tena hentitra izany ah! Midira ato amin'ny devant ka tsy any aoriana any. Tendry e! Tendry e! Olty e! Mifohaza amin'izay ve fa amin'ny dimy nge izao e! Ah, fa efa maraina sahady ve zao? Tena manimba torimaso koa rangahy nareo zany ka. Mbola haka fiara anie lty tsika e! Maninona aloha raha tonga dia mandeha maka ny fiara any amin'ny garazy ianao e? Fa andrasako ao amin'ny arabe ao. Ary haingana lahy fa lasan'ny olona ao ny client maraina e! Misasa fotsiny aho dia lasa e! Tiako rangahy raha mbola mitohy iny nofy teo iny e. Indrisy, tapaka tsy fidiny. Mino aho fa mbola hitohy iny rahalina. Aty le tonga dia mandeha a! Aty madama a! Aty ramose a! Akatso a! Tonga dia akatso direct mihitsy ity e! Aa, ndao ndao fa tsy maninona e, ndao fa hoentina ianao e! Aa, fenoy tsara any aloha any eo! Ao mba mailamailaka kely e, mailamailaka kely a! Aty madama kely a! Ao fa mbola malalaka dray sy mbola omby tsara anao ao e! Hum, ie, sss, mandalo Ambohijatovo mihitsy io ka! Hanidina ary ve zany tsika? Ao e, haingana! Akatso e, akatso e! Ohatra e! Fa tsy le sipa omaly ihany ve ty mamikiviky mandeha aty iny e? Hum, aleo mody arahabaina. Bosiko indray ity a! Hum. Manahoana ndry? Eo miakara fa mbola misy toerana natokana ho an-dry mihitsy io. Fa tsy tia ary ve ilay tovolahy omaly? Tena tsy maintsy tafaraka amin-zareo ihany izany za androany nefa za omaly tena nanao vava be taminy. Toa nanenenako indray ny marina hono aho. Toa tsapako nisy alahelo kely izay tato anatiko rehefa avy nanao azy. Aleo mody tsy te hahalala azy aloha dia ity no tohiny. Odiana tsy tadidiko fotsiny amin'izao. Mba mailamailaka kely ao aloha azafady fa tsisy miditra tsy amibahana le toerana a. Ohatra e, fa atao variana be mademoiselle izany. Eo akia makà sisiny tsara eo a. Misaotra. Lasa amin'izay tsika sôfera a. Ndao ary. Hay tsotra be izy, miveriko fa manao toetran'ilay severe ireny. Ireny olona ireny manko ohatran'ny botoboto be daholo. Sa mody manao tsara toetra eo imasoko eo? Tokony handeha taxi aho androany fa hay misy photocopie tsy maintsy ataoko any am-pianarana. Voatery tsy maintsy mandeha bus ihany ry ry Fifa. Tena tsy mitsahatra midobodoboka mihitsy ny foko mandinika ny akaton'ilay sipa ato anatin'ny fiara. Toa satriko foana hahita ny endriny eto. Nefa dia fitia tsy tanteraka tokoa ve ny ahy? Ho zakako ve ny tsy hitia azy? Toa hila hankarary ny fo. Ah, tsisy miala ve eo? Tsisy miala a? Ao mba atambatambatra kely ary le frais antsika dia mba atao majinika azafady e. E? Toa mbola tsy niala tamin'ilay fialany omaly ilay sipa. Eny amin'ny farany izy no niala. Ahoana ary ny ataoko? Toa tsy sahy hiresaka aminy aho sao sanatria ka azo dia ny maharary avy aminy eo indray ka. Toa tsy mahatadidy ahy izany izy rehefa jerena amin'ny fihetsiny. Aty ary le famerim-bolanao madama a! Mba apetapeta kely anie azafady e! Tonga ity ny fiara. Hiala izany ilay tovovavy e! Dia ahoana ny ataoko? Toa tsy sahy ka. Aleo atao veloma ihany. Sitrany ahy mba mandre na dia ny feony fotsiny aza. Veloma ianao ry mademoiselle a! Amin'ny manaraka indray. Tsy namaly ahy izy fa toa nivalian'i Tsiky kely fotsiny. Akaton'izay olona re izany e! Tiako rangahy izy a! Potika be aminy aho. Tena tara efa mivaly izao. Kay! Voadona marina. Mba mijereva lalana ramose a! Jere raha tsy latsaka hatramin'ny zavatra tety an-tanako. Tena voadonako ilay sipa marina. Aleo ampiana izy hitsipona an'ireto zavatra ireto. Ao fa ampiako ndry e. Ao ampiako ndry hitsipona an'ireto. Azafady. Toa ilay receveran'ilay bus marina. Tsy nampoiziko. Misaotra. Tadidin-dry ve za? Tsy ilay receveran'ilay bus nandehanako teo ve ianao e? Ie, tadidiko tsara. Tendry ny anarako. Ary mba iza hoa ny anaranao raha tsy mahadiso e? Maika be lesy za fa aleo amin'ny manaraka, tena tara ah. Eny ary. Mbola manantena ny hahita anao amin'ny manaraka indray izany aho. Tovolahy mitonantonana. Dia sanatria ve ndry ry fifaliana ka hiaraka amina receveurana bus? Raha izany angamba misy dia fahafaham-baraka be no mahazo an-dry eo imason'ny mpiara-mianatra. Na eo anivon'ny fianakaviako mihitsy ary. Hum, tsy te hiaina an'izany aho ka. Aleo mijerijery bus hafa vao mandeha amin'ny manaraka fa tsy te hitafaraka bus amin'iny bandy intsony aho. Raha ireny fihetsiny ireny mantsy an. Ohatran'ny hoe te hikaotikaoty be izany izy. Mba izay ahay. Azoko ery ny tafaresaka taminy. Mino fa mbola hihaona aminy amin'ny manaraka. Ahafantarako ny mombamomba azy tsara. Tena tanteraka mihitsy ny tenin'ilay hira. Mandeha par étape raha jiaby. Tsy ilay sipa omaly ve no nateran'lah teo iny ry Tenjy e? Ohatra e! Hay ve hitanareo izay teo iny e? Ie, izy mihitsy iny. Mbola tafaraka bus tamintsika ihany kalako. Dia iza hono ny anarany? Mbola tsy hay. Ohatra e! Nga moa tsy niresaka an'izay nareo teo e? Eny e, efa niresaka izay fa ss, mbola tsy nilaza ny anarany izy e. Mandeha par étape hono ny zava-drehetra e. Hein, andeha hisotro kafe aloha aho fa avy eo. Mbola afaka kelikely vao torontsika mantsy ko. Ndana ary e! Za koa hihinana vary amin'anana etsy ampita etsy. Tonga dia hisakafo nga dada? Eny akia, tonga dia ataovy eto. Rahoviana ary vao mba hihaona amin'iny tovovavy malaza adala indray aho? Toa tsy miala aminy ihany mihitsy izany saiko izany. Mba niezaka nitady azy ihany aho tamin'ny takariva teo fa hum, toa tsy nahita ny salovatavany mihitsy. Ary nga hoa tsy tia mitendry indray ilay laoka e? Toa tsy mihinana akory elah. Mama ange no nanendy an'io trondro io e. Laoka tsara be io ve lesy dia avadibadika elah fotsiny. Ah, tiako ka, fa za no toa ka mihinana. Io aho no andre e. Fa nga le ty misy problème lah ty e? Aa, tsy misy blème zany aho fa voky sahady fotsiny ka. Efa avy nihinana lasopy anie ny bandy taminareo nanatitra fiara tany amin'ny garage iny e. Ary aleo ary lo hohaniko ty anjaran'lah ty raha voky elah ko. Mazotoa nareo aloha zany fa za andeha hamonjy fatoriana e. Zay fa lasa ah! Rahampitso indray o! Tena misy problème angamba mpitendry iny ry dada e! Tsy fombany mihitsy izao. Mety maladie d'amour angamba no mahazo an'lery iny ko. An! Fa angaha aloha niadiady indray izy sy ilay zazavavy miaraka aminy iny e? Dia tsy haiko mihitsy akia ko. Ary mba manao ahoana aloha ny fianaran-dry ao e? Mba mandeha tsara ihany sa? Ie, mandeha tsara ka. Fa misy cotisation alohanay nge ry dada any am-pianarana e. Efa noteneniko tamin'i Neny ilay izy fa izy milaza mbola tsy manana. Zany an? Ie. Fa cotisation inona izany e? Dia ohatrinona? Hitan'i dada, misy fetifety kely ataonay izay any am-pianarana an, dia mila manatrika an'izay daholo ny mpianatra rehetra rehetra, dia samy mandoa 1050 daholo izay. Hum! Fa toa vola be? 1050 ariary be izao? Ieko. Fa mba misaina ihany ve izany mpampianatrareo izany sa. Ka, ka tsy haiko fa izay fotsiny no nambaran'ilay tale anay ry dada. Tena mbola tsisy aloha raha izao fa mbola mameno trosa kely an'ny patron koa izay io. Io nividianana fanafodin-dreninareo io. Fa rahoviana hono ny fara fandoavana an'izany? Amin'ny latsinainy heriny. Fa alarobia anie ilay fety sekoly e. Ao fa hita eo izany e. Sady mbola misy fotoana lavalava kay hitadiavana an'izany vola izany. Dia ampirimo ireto lovia ireto fa tena efa te hamonjy fatoriana aho izany ko. Maraina sahady ny andro. Toa tsy azo nofy intsony anefa mbola mba nanantena fitohizan'ilay nofiko omaly alina iny. Ahoana indray ary izany no ataoko mba hifanenako amin'iny sipa kely iny e? Mba ahafahako miresaka aminy. Raha tsy mahita hirika hifampiresahana aminy aho androany an, dia tsy maintsy hanapaka tsy hiasa mihitsy rahampitso. Hum, andrasako ery amin'ny vavahadin'Ankatso izy an, mandra-paharivan'ny andro. Aiza no tsy ho hitako eo nefa e? Aleo aloha miomana handeha hiasa androany e, dia hita eo. Toa efa mifoha koa ary sy dady izany ko. Ao ve lahy? Andao amin'izay e. Ndao ary f'efa vonona koa aho. Hariva ihany ity ny andro marina fa tsy mety tazako mihitsy ilay sipa. Sa ve mety tsy nianatra izy androany e? Mba nanantena ny hahita azy aho fa indrisy e! Hizaraka nihodina ankavia sy ankavanana fotsiny lohako nitady azy. Sa mety tsy mandeha bus intsony izy matoa tsy hitako? Nefa anie tsy voatery hiaraka amin'ity bus-nay ity foana izy e! Misy maro be ireo koa manko. Misy miala letsy a! Toa variana be le ty izany. Avia mihitsy aloha lahy ty. Fa misy inona? Mihodina hoa lahy ty. Tena araki-dada hoe variana be aho. Tsy mifantoka amin'ny asako mihitsy. Mihaino anao ary aho. Haingana fa misy olona hiditra ireny. Fa lasa aiza ny sain'lah ty e? Toa tsy ao mihitsy. Matetika elah no tazako variana be. Tsy maharaka mampiditra olona mihitsy. Tena azafady ry dada fa misy zavatra mampanahirana ny saiko kely a. Mifantoha lesy amin'ny asa a. Mbola hiverina anie tsika e. Aoka fa hiezaka ny hifantoka amin'ny asa fa aza manahy ianao e. Aleo fa hampionon-tena ny amin'ny androany e. Fa tsy maintsy mihaona aminy amin'ny amin'ny rahampitso. Tenja e! Tenja e! Fa mbola matory foana ve lahy? Zay sahady dada. Tena miala tsiny aminao aho fa tsy afaka ny miasa androany. Midira fa tsy mihidy io e! Manahoana lahy? Manahoana dada? Fa toa mbola anaty bodofotsy foana ry ty e! Fa tsy salama angaha lahy io? Tena tsy ao tsara mihitsy aho. Toa marary be izany andohako izany. Afaka mba manapaka tsy miasa kely ve za androany? Mba teneno Njila aloha hanampy anao androany e. Oadray! Fa naninona tampoka teo ity ialahy? Njila ve izao ho tsatsako ao intsony? Tsy efa lasa izy e? Tena azafady moa fa tena tsy afaka aho androany e. Mbola tratranao ao lery raha amin'izao ora izao ka. Mandalova any aminy. Sao dia mbola iny sipa kely iny ihany ary no anton'izao blème izao. Efa miteny an'lah foana aho. Tsy anjaran'lah velively iny. Misavotsaranga lah raha iny no ao an-dohan'lah e. Adinoy lesy ny fisiany e. Harary fo fotsiny eo elah. Tsia ry dada, tiako izy. Tena tiako ary tsy vitako ny hanadino azy. Izy ireo ihany no mameno ny foko. Babony ary dada. Ntsô, fa inona no mampitomany an'lah amin'izany e? Toa sambany lah nandatsa-dranomaso tamina sipa izany ko. Fa aiza daholo ilay sipa maro be niaraka tamin'lah taloha ireny e? Rendrarendra fotsiny niarahako tamin'ireny ry dada fa tsy nampidoboka ny foko akory ireny na dia anankiray aza. Fa iny, iny tovovavy iray izay fanena tamiko tamin'ny andro tsy nampoizina iny, iny ihany no tena tiako. Tsy mety afaka ato an-tsaiko. Tiako izy ry dada, tiako! Dia diso fiantefa izany ny fitiavan'ny lako. Adray. Izay fa lasa fa taraiky e. Courage lesy ry Ben a! Tsy afaky ny hanadino azy aho. Aleoko maty toy izay tsy hahita azy. Aza mba miteniteny foana letsy e. Marina izany. Tsy te hahita aho. Bandy ohatran'lah zao ve dia hihamono tena amin'ny resa-pitiavana? Tsy aminao marina. Sipa eraky ny tanàna io ka sipa iray ny hamonoana tena? Ao fa hijerijerevako sipa manja noho iny ihany lesy elah. Ndana rangahy nareo mandeha any fa tsy avelao aho irery eto. Dia akatony io varavarako io. Lasa koa aho e. Lehilahy ohatran'ny mitapiko ity. Heverin'ny vakilalao angamba izany fitiavana izany ka hoe entina dekany be amin'izay tiana hitondrana azy fotsiny. Rova a! Aiza njy teo e? Ty ary dada a! Mba jerijereo kely ao an'efitranony ao io zokinareo io fa tsy metimety hono lery. Hum, fa angaha tsy hiasa izy androany? Ie, tsy hiasa hono lery androany e. Dia mba omeo paracetamol ao izy fa milaza marary an-doha be lery. Alaivo ao anaty boaty an-doham-pandrianako ao e. Eny ry dada a! Fa jerijereko ao izy dia ateriko ao aminy ao izay fanafody izay. Izay fa lasa an! Rahariva indray mihaona! Mazotoa dada! Fa naninona tampoka indray ary Tendry? Nefa anie toa mbola salama tsara izy omaly tonga iny e! Hum, aleo aloha andehanana ao an'efitranony ao jerena e! Tendry ô! Tendry! Diry e! Manao ahoana ialahy izany? Ty hono ny fanafodin'ny lahy hozy dada. Fa angaha moa izaho marary? Ka izany ary no tenenin'i dada tamiko teo hoe marary hono ialahy dia nasainy nanatitra an'ity fanafody ity ako. Lainga izany e, fa mba kamo miasa fotsiny androany fa misy toerana alehako izay fotsiny. Hay moa! Fetsifetsy mihitsy anie ialahy ity e! Dia ho aiza izany ialahy izao? Fa ataon-dry inona anefa ny alehako e? A? Aleo tsiambarateloko lery ihany izany. Eny ary moko. Tadidio fa eo foana aho zandrinao raha misy ilainao anà an! Tsy misy ilaivako an-dry aloha raha amin'izao fa mandeha any ry mivoaka. Mba kizitina koa ialahy ity ka! Marina e! Ka mandehana hozy izy an mivoaka teo mantsy an-dry fa efa hiomana koa aho zao. Hum! Andeha sahady? Mbola vao amin'ny dimy sasany nge zao ry Tendry e! Tsy aleon'lah miandry amin'ny enina dia mba miaraka mivoaka tsika? Aa! Fa mba ho aiza moa ndry? Ndeha hianatra ako. An! Tsy mahandry an'izany intsony aho ka! Sady manao atsimo sy avaratra be anie ny lalantsika e! Fa aiza zany ny lalan'lah? Hum, aza be fanontaniana be eo rangaha fa tsy matoa tsy mamaly a, de secret ho anah irery zany. Eny indray ary zany de mazotoa elah e. Zay mihitsy ny fahendrena. De ho ento manaraka an-dry ihany koa io fanafody tsy fantatra inona tsy fantatra inona io ka, tsy ilaiko akory. Aleo miomana amin'izay. Aleo mba manao madiodio kely androany fa eo amin'ilay mpanjaka vavin'ny foko. Dia aiza moa ny akanjo anaovako? Ity lobaka ity angamba ka. Dia ampiako an'ity pataloha ity, ity kiraro mainty iray ity an, ampiarahana aminy. Mety tsara mihitsy izao. Mino aho fa mba taratara aminy ity. Aleo ampidirina amin'izay fa sao dia taraiky eto ka tsy hahita ny andalovany. Zay vita. Ary mba aiza koa moa le vadivadina fitaratra iny fa toa tsy eto ambony latabatra eto e. Efa tena ela izay tsy nidaravako izay ka ny toerana nasiako azy tsy hita intsony hoe nankaiza. Aleo fa hindrana fitaratra ny any Rova avy eo e. Ary aleo mandeha fa tena efa ho amin'ny 6 koa izao. Ah, Rova! Rova! Ahoana? Tara aloha mba omeo fitaratra kely ny bandy e. Odry! Manao metimety anie zoky izany e! Tena maneva an'lah mihitsy ny akanjo iny. Io mipetraka eo ambony fandriana io ilay fitaratra tediavin'lah e. Dia amboary tsara ny vozon'akanjon'lah fa misy tsy mety kely. Misaotra akia. Dia mba omeo figo kely anie za. Io ambony latabatra io lesy ny figo a. Ay, misaotra. Mety tsara kosa izao a. Ndana amin'izay. Siro ndry fa tena mety mihitsy izao a. Eny hoa. Raha sipa tsy ho tara amin'izao kosa aloha. Efa vato mihitsy angamba ny fony. Aza mba latsaka fa tsy. Zay fa lasa a. Mazotoa lesy zoky a. Dia mitondra am-bavaka an'lah zandry mba hahazo an'izay irin'lah indrindra elah. Tena hoe hahita an'izay tediavin'lah mihitsy e. Zay ahay. Misaotra betsaka akia Bavy a. Enga anie ka tena ho hitako tokoa izy. Manova zavatra marina ny fitiavana. Toa mbola tsy voan'ny zavatra toy izao mihitsy raha zoky lahiko iny hatramin'izay a. Misy tovovavy manadala ny fony mihitsy any matoa izy mahavita manao an'izao. Ary aleo hiomana indray aloha dia handeha hianatra fa sao dia tara eto. Adiny 2 izay no nahatongavako teto. Mbola tsy nahatazana azy foana aho. Folo ny masoko eto. Mbetika mitsangana, mbetika mipetraka, mitodika atsimo, mitodika avaratra. Tsy miala ery am-bavahady ny masoko. Eh, reraka fotsiny ny masoko. Ahoana ary ny ataoko? Dia sanatria ve dia tsy hahita azy aho e? Aleo sady miafinafina an'i dada ihany aloha sao dia hitany aty ka ho bediny eo aho. Milaza marary nefa mbola mivoaka ny trano ihany. Andrasako mandra-pahatonga ny amin'ny 12 izy fa raha tsy mbola mandalo amin'izay dia mety tsy nianatra angamba. Ary olona nitovy ve sa toa mitovitovy endrika aminy anie iny mamikiviky be miala taxi ery ambany e? Tena mitovy. Andraso hoe dinihako tsara eto a. Tena izy iny rangaha, tsy mamitaka ahy mihitsy ny masoko. Aleo tonga dia ho atoniko. Ha! Oh, dobodoboka be izany foko izany. Ahoana re ny fihaonako aminy e? Mademoiselle, manahoana ndry? Ohatray, tsy henony ve sa tsy hitany e? Za ve zany arabainao zany sa? Ie, ianao ka. Afaka mba miresaka vetivety amiko ve ianao? Fa misy inona? Adinonao angamba za e? Fa iza tokoa moa? Tena tsy tadidiko. Tendry ihany akia. Humm, le receveur-na bus? Fa nga ianao tsy niasa? Ka mba te hihaona aminao aho dia tsy niasa. Maninona tsara? Hihaona amiko? Sao dia mba tsy za? Aa, ianao ka. Afaka mba miresaka amiko vetivety ve ianao azafady? Hiresaka aminao ahoana? Maika andeha hianatra ange ary tovolahy e! Ah, tsy ela anie izany fa vetivety ihany e. Ka teneno haingana ary izay zavatra tianao tenenina fa maika aho e! Tsy ety ankalamanjana ety kosa fa mba maka toerana mangingina kely e. Ah, tsy manana fotoana amin'izany aho ry tovolahy. Ah, afaka mba omenao ny laharan'ny finday anao ary ve za? Fa inona ihany ary izany? Andraso eto aho amin'ny 12:30 fa manana 15 minitra. Izay fa veloma ianao. Eny ary ô. Tsy maninona fa andrasako ianao. Manantena ny hahita anao aho. Tsy namaly ahy intsony izy fa ny lalany avy hatrany no nizorany. Tsapako vao mainka miredareda be izany ny fitiavako azy. Manondro amin'ny 12:28 minitra izao. Afaka minitra vitsy sisa dia tonga ilay sipa. Hanao ahoana ary ny fihaonanay androany ity? Hum, aleo andrasana eto foana sao tsy hitany eo aho. Ary aiza ary ilay tovolahy iny? Toa tsy hitako. Sa andraso e! Hay ito izy. Tena mba tsisy atao koa izy ity fa tena vita niandry ahy. Aleo hanao toy ny ampy iny izy fa tsy. Sady toa variana be izany izy. Eo ô! Variana be ianao? Oay! Azafady! Mbola mijery anao tokoa aho io hoe aiza ihany ary. Nirava nareo? Ie, nirava izay ka. Ay. Fa afaka miresaka vetivety tsika fa maika mantsy za io. Vao kisakafo fotsiny no nataoko aty dia maika hiverina hanao devoir hiaraka amin'ny namako avy eo. Hay ve, mba tsy eto ankalamanjana be eto kosa fa afaka mba mi-inviter anao hisakafo etsy amin'ireny toeram-pisakafoanana itsy ve za? Dia sady mba miresaka tsika e. Inviter-nao hiaraka hisakafo aminao? Eny akia. Ka, ka aleo ekena ihany fa toa manao fitafy mihaja izy. Sa, sao dia be mpahalala ety izy hoe receveur dia hanala baraka anà. Fa toa tsy notohizanao anie ny teninao teo e. Sao dia misy sipanao etiko ka hanala baraka anà. Sao dia lazainy fa olona miaraka aminao eo aho. Aiza koa e, tsisy an'izany ka. Ndao ary e, tsy ela ange hoa e. Tsy ela ka, aiza mba safidinao amin'ireto toeram-pisakafoanana maro be ireto? Aleo itsy ka, ao no mahazatra anà mantsy. Ndao ary zato izy e. Tariho ny lalana mankany. Tanteraka ihany ity ny nofinofiko, dia ny mba hifankafantaranay misimisy kokoa. Fotoana ahafahako mamboraka ny ato am-poko koa ity andro anio ity. Misaotra anao Andriamanitra. Dia mbola mangataka hery avy aminao koa aho hahavitako mamboraka an'izay zavatra mamaivay ato anatiko izany. Enga anie mba ho vitako izany. Fa raha vitako soamantsara izany an, dia hanova famindra aho manomboka androany. Ho mpivavaka aho, hazoto hanara-dia ny Tompo. Fa valim-bavaka avy any ambony no nahazahoako azy. Eny, taritiko hivavaka daholo ny ankohonako sy ny namako rehetra. Fifanarahana maizina. Tantara nosoratan'i. Alika Devison.